voankazo izy dia manaparitaka. Ireo voankazo hoanin'ireo, samy resaka tsika hoe aly, zany aly zany tsy karazana hazo iray na roa fa karazana hazo be dia be satria ny sakafon'izy ireo a karazan-kazo be dia be koa, ny azo tsy afaka mihetsika, dia mila an'ireo varika ireo izy, mila an'ireo lemura ireo izy a anaparitaka an'ilay sakafo iny amin'ny alalan'inona, amin'ny alalan'ny fihinanan'ilay lemura a, dia rehefa mandehandeha iny lemura iny a dia misy an'ny zanaky ny hazo iny lavitra be amin'izay toerana misy azy. Zay ny anankiray, misy koa ilay agent disperseur de graine zany filaza azy. Dia misy a amin'ireo lemurien ireo mazava ho azy, zay zany dia antsoina hoe rôle service ekolozika entin-drareo. Misy karazana voankazo mihitsiny a mila mandalo anatin'ny tsinain'le varika ilay izy, le lemurien, zay vao mora maniry le voankazo. Misy an'le suc gastrique zany eo anatin'le le biby a no déclencher, miala tsiny amin'ny fampiasako teny vahizy teny tia teknika, déclencher ny germination an'le graine. Dia zay no mahatonga an'ilay, zany hoe rehefa tsy ao intsony zany iny biby iny dia mazava ho azy a fa ho sahirany iny voaraha iny voankazo iny, satria zay no asany hatramin'izay, ary million d'années nanaovany an'izay azy zay fa tsy voangina akory. Ny tsy fisy iny le varika ao anatin'ilay toeram-ponenana dia mazava ho azy fa misy karazana azo koa zany ao a efa atahorana an-javona, satria le biby manao an'izay azy zay efa tsy ao intsony dia ireo varika ireo zany. Indrindra ny loza manambana ny varika eto Madagasikara dia fanjavona ny toeram-ponenany, zany hoe ambarantsika teo fa miaina ao anatin'ny tontolo ala izy ireo a. Rehefa tsisy tsony zany ny ala, rehefa miringana ilay ala dia mazava ho azy a may ohatran'io hitantsika io a dia maty koa ireo biby ireo. Zay ny voalohany. Faharoa ny fihazana. Ny fihazanan'ilay biby a misy ataon'ny olona sakafo, misy ompian'ny olona ilay izy, tsy mety koa iny. Anankiray zany hoe misy ala tsara be, tena mbola tsara be le toeram-ponenana fa saingy ny biby tao anatiny efa nahazain'ny olona, ohatrany hoe conservationna forêt vide zany, efa tsisy varika intsony ao zay. Dia misy a zavatra hafa ihany koa, ren'le olona mitrandraka vatosoa izy tsy miaza fa potika ny fitoeram-ponenany, reny koa mahatonga an'ireo biby ireo an-javana. Zay le hoe cause direct, zay le antony mahatonga azy mivantana. Fa misy le antony tsy mivantana loatra, ohatra zao a ny olona mitondra alika izy mankany anaty ala dia mitondra aretiny ireny, dia le aretiny iny mifindra amin'ilay biby. Maninona no ny malagasy manao an'izao zavatra rehetra sarotra be miaro azy a rehefa tsy fantatra aloha momba azy. Rehefa tsy fantatra momba ilay izy a tsy manam-pitiavana ianao, ka io resaka fanabiazana. Firy amin'ny malagasy moa no mahafantatra? Tsika anie mahalala fisian'ny gidro e, varika, fa ohatrany hoe ohatra ny saka, ohatra ny alika, anaty ala na ny tena koa ary ohatra n'izany taloha. Fa rehefa teny amin'ny anjerimanontolo zay vao nafantatra hoe ay ve ty biby ity ka tena tsika iriry any e, ka voalohany indrindra ao ny tsy fahalalana. Sa iny tsy sarotra be ny ary rehefa tsy mahafantatra ianao a hoe reo varika ireo a eto amintsika ihany ny misy an'ireo biby ireo, ary ipirenena re izy ireo. Isan-kerinandro reo anao maharay foana filazana hoe misy olona manana lemurien ry a, zay zany manentana. Ary io koa moa ny tena olana be zao eto Madagasikara, ny tena manentana ny olona mba tsy ompivarika. Dia ny olona rehefa voataizanao a, rehefa voentanao a, tia merina an'ireo varika any aminy izy. Fa rehefa miresaka ianao zany amin'ny tompona andraikitra, tsy misy toerana mitrahana an'ilay biby akory. Dia sahirana ihany izay manentana olona hoe aza miompy a raha misy varika any aminareo, ohatra andreny hoe ro manana sokatra aza ompiana any, satria tsy velona intsony iny. Dia any amin'ilay olona ilay izy a, kanefa ny tompona andraikitra tsy vonona amin'izany fa dia entanina ny olona, entaninao dia avy eo isahirana, dia tazominy any a na matimaty fotsiny eo. Resaka fanabiazana io, ampidirana ampianarana ianarany zaza malagasy a
de atao fiainana mihitsy ny a mba ho fantany zavatra eo ambanin'ny masony a mba ho fantany ny areny eo amin'ny tany a fa tsy resahana fotsiny zany moa miteny foana hoe ankalazany ty amin'ny varika maneran-tany tsika na journée nationale de lemuria amin'ny zoma zao 29/20 oktobra zany eritreritra fa ankalaza foana ianao isan-taona nefa ny fomba mampanao tsy miova mihitsy mbola misy ny fiazahana mbola misy ny fandoroana tanety ary zay olona mandoro an'ilay izy jerevinao fa mbola misy foana zany tsy miova akory fa dia mankalaza feo mankalaza tsy zay ngamba ny tokony ho zava-misy tsika zany ary pirenena io a tsy ho anay miaro azy mivantana ihany fa tokony malagasy tsirairay mivahiny azy tongeto misahirana mandany vola miaran'izy ireo ka mba tsy fankalazana fefankalazana fotsiny eo fa mba izy toetra miova.